Tsy maintsy iverina hanatanteraka ireo fampanantenana rehetra nolazainy tamin'ny vahoakan'ny Mananjary ny kandida E Rajaonarimampianina rehefa lany soa matsara ho filoham-pirenena izy araka ny fanazavan'ny docteur Jules Etienne. Izay ny tanora sy vehivavy ihany koa izy rehefa tonga ny fitondrana satria ny tanora dia tena mizaly. Ny fiompiana sy fifamolena dia anatin'ny programma tendantsika ihany koa. Izany hoe ary ny arenaky bokotany dia tia no averina tia misikatiky ny vola azo amin'ny arenaky bokotany miverina amin'ny faritra izay misy anazy. Izany atao hoe décentralisation. Ny vahoakan'ny manakara indray dia efa nangataka tamin'ny kandida E Rajaonarimampianina nandritra ny fandalovan'ny voalohany teto ny tokony hanamboarana ny tetezany manakarabe sy ny seranan-tsambo izay antoka ifamezivezen'ny vokatra. Efa voarakitra ny fandaranasan'ny kandida larana fahatelo izany hoy ny docteur Jules Etienne ary fanampin'izay ho ataony vahaindondra ray ihany koa ny ady amin'ny abadona izany hoe hiantohan'ny fanjakana maimaim-poana hatrany amin'ny kilasy fahafito ny fampianarana ny ankizy malagasy rehetra. Tsara ny toky efa mazava na amintsika manakary etoa fa efa azo ny ery fotsika angamatra koa re ery vaovao sasy ery vaovao